Pandray anjarantsika fa eniny STK ziona fahazavana anosy be enina amin'ny valopolo izy ireo no mandrafitra ity atokopira ity. Nanana mideza netianta tsy misy antenaina mandalo ihany fa betsaky ireo kivifo sy velontara na toko Andiamanitro mitoerare anatiny fona ianao fanay masino mitoerare anatina ianao. Rani fiainanaino tsy misy anao dia ny asan-tsatana no anjakao ianao no antopandresena ireo fahavalo fiainanaino tsy misy anao dia ny asan-tsatana no anjakao ianao no antopandresena ireo fahavalo
esteke ziona fahazavana nosbe no niaraka tamintsika teo andahoreny isitsika avy hatrany ny fanehoan-kevitry ny mpitsara manoloana ny fandraisan'izy ireo anjara. Eny mateti-piavy moa izy ity mahafinaritra ny harmonie anareo tena mipetraka tsara ny anontany fotsiny aho hoe fanahinina ve le instrumental ny tanora masina ihany nampiasaina fanahinina. Ya, sodra betsaka ny amin'le fanontaniana. Tamin'ny réunion technique moa dia zareo mpiandraikitra ny teny hoe aza manao investissement be dia nanaraka fandaminana izay. Mazava misaotra mety ny firindran'le izy aloha tena za tsy mahita ho tenenina fa tena mety ny ahitsikely fotsiny raha ohatra ka mitafakatra midingana manaraka zany ny ahitsikely fotsiny ny fahamarinan'ny feo rehefa mba manova ihany mahafinaritra le fiezahana manova kely an'le mélodie sy ny sisa zany fa atao anaty note tsara daholo ny zavatra rehetrarehetra ny lidy ihany fa ny harmonie tena bravo nareo. Apiko kely nareo aloha zany tonga dia hita hoe mpakafy tanora masina itaosy tonga dia hita zay dia somary natonga anazy tonga dia nandray fitenenana teo sady mba tiako présentena aminareo tompoko lasy tompoko vavy Andriamatoa Jacques Thierry no nanao an'le arrangement an'le mozika teo iny tao amin'ny eto studio no nanaovanaina zany hoe tanany no nitendry an'ireny basy batterie gitara rehetrarehetra dia tonga dia fatan'le izy dia mety hoe mba nitady zavatra hafa akoatran'ny zavatra nataon'ny tanany izy fa le izy aloha zany so ihany niteneninao teo hoe aza manao investissement be fa tsy hoe manao investissement kely makasitraka tompoko.